Atramizao dia tsy mbola nisy ny olona izay nametraka fangatahana no hetsika fahatsiarovana ny tolom-panafahana tamin'ny 25 Mars 2024 amin'ny alarobia ho avy izao. Hoy ny avy eo anivon'ny prefektura ny tanàna Antananarivo. Noho izany dia tsy hisy ny filaharana sy ny fidinana an-dalambe ary ny fanatanterahana hetsika manokana mandritra ny fahatsiarovana ny tolom-panafahana 25 Mars. Torak'izany ihany koa ny fangatahana mpiasa fanamafisam-peo. Izany ireo izay tsy azo atao ihany koa ny manao kabary politika. Na izany na izany anefa dia tsy mila fangatahana manokana kosa ny mahakasika ny fametrahana voninkazo. Isy noho izany ny fepetra izay ho raisina ho an'ireo izay mandika izany. Mba ampilamina ny fankalazana fahatsiarovana io mahery fo ny firenena io a, dia misy ny fepetra manokana zay ny afahako milaza azy mba tsy verena tany ameritaona reny. Zay nira no nanomezan'ny préfet de police a réquisition générale ho an'ny EBO eto Antananarivo a mba tandrina zay filaminana fandriam-pahalemana manodidina Ambohijatovo na ny any Mozolea mandritra ny fahatsiarovana ny andron'ny 29 mars io a, ary raha sendra misy moka miopefy a dia tsy maintsy a manambotra ireny olona miopefika manotoana ny filaminam-bahoaka, manotoana ny fandriam-pahalemana. Toerana roa no anaovana andreo fahatsiarovana ofisialy dia ny Ambohijatovo sy any amin'ny Mozolea. Nisy ny lamina napetraka tamin'izany ny amin'ny toerana izay anaterana andreo fehezam-boninkazo. Misy toerana roa, ny voalohany a eo Ambohijatovo a, ny faharoa eny amin'ny Mozolea. Amin'ireo toerana anankiroa ireo zany a dia isy fandaminana ho ataon'ny mpitandro filaminana mba tsy isy antokon'olona andeha miara-mirotra tsy misy fandaminana fa mandeha tsirairay. Ary voamariky ny andrimatoa jeneraly teo fa ny manam-pefana tompony andraikitra anivon'ny fanjakana zany no anao anatanteraka an'izany mialoha, fa ho arinan'izay vao azo taterahana zay mahafaka manatanteraka mpilaminana zany ireo olona izay anatanteraka an'izany. Manentana moa ny teo anivon'ny mpitandro filaminana mba ho fahatsiarovana ao anatin'ny filaminana ny atao ny alarobia ho avy izao.